Salama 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 Oh yeah Salama tompoko manasa anao hanaraka an'ity vaovao ty vaovao Vaovao an-tsary vaovao an-tsira vaovao an-kira tsy mitany Salama tompoko manasa anao hanaraka an'ity vaovao ty vaovao Vaovao an-tsary vaovao an-tsira vaovao an-kira tsy mitany eh. Aleo atomboka amin'ny politika kely aloha satria na raha-pirenena toa makarary andoha Vonin'olona atsy dia tsandoka atsy aroa na ao anatin'ny be taxe mbola voaroba koa Dia ahoana ny atao hijanona lasa hiapa raha miseho mitatasika ny ela dia voatapim-bava Ny eto amintsika anie mampime ny tanàna e Vao midina an-dalambe elah dia hanongam-panjakana e Zany mihitsy! Manoloana an'izany dia tady fika ny DFB hoe tsy lasa tsony hono ity fitondrana mampime Tsy fahaiza-mitantana, tsy fanajana ny zon'olombelona, tsy fisian'ny tany tan-dalàna mampimenomenona Famotsiam-bola sy kolikoly isan-karazany satria tsy menatra ny sasany varotra tanindrazana Mila mitady fiko tsika fa aza menahena hozy ireo mpikambana dinika ho fanavotam-pirenena Nanapa-kevitra fidina an-dalambe zareo mpanohatra ho amin'ny DFP Tsy hoe hikorontana fa hetsika am-pilaminana Asa indray izay ho afitsiko ny mpitandro filaminana Hatreto aloha mbola tsy nahazo taratasy avy amin'ny commune Asa na ho raikitra ihany zareo ty fikomiana Ny hany fantatra aty amin'ny 22 aout ny rendez-vous Mila mailo sao tratran'ny lacrymogène eo Doudou. Andiany faha 122 ndray ty Mazoarivo Belera Kroatra Ambanidia Andiany farany anomezana bon sens Bon sens raha andeha hanao vacances Amin'ny heriny androany ny andiany mandeha Dia ny classe info vacances teny an'arabe Sy teny amin'izay toerana rehetra nandalovana Mbola hiverina ny fantso fa aza alelovana Akaina kely fa ny kandrako tsy mora Pitipitika eo fa ankitro kely mipiti-drora Nareo mantsy mahita fa za manerika be Cameraman kotsa mintsy isaky ze mandeha De refa lena atao ahoana moa fa amen Ho afaka fantsy ianao rasefo amen Mirary antsika jiaby ho tratrin'ny andro maraina Refa avy mihaino ze vaovao ho tantaraina Hiezaka izahay amin'ity sy ny amin'ny manaraka Mba ho vaovao tsara maha-te-hihaino no araraka Fa raha zavatra ratsy foana no mibahana an-tsaina Dia lasa ny haratsian-tsaina foana no ampiasaina Asandrato i Afrika sao taraiky e Tompon'ny harena kibon'ny tanintsika maika e Manankarena fa mipokona tsy avec e Io ary fa nivorivory indray ny sadec e Omaly sy androany no nivory ry zalahy Tany Afrika Atsimo any Pretoria Fihaonana tampony faha-37 Asa indray ny delegasiona raha ho any daholo Efa voasoratra anaty lisitra any mihitsy ny vady aman-janaky Monsieur le Praiminisitra. Ankoatran'ireo olona tokony hanaraka azy dia efa nentiny daholo koa ny zaza. Izy no miantoka fa tsy ny fanjakana na izany fahaiza-mitantana ve zany? Nareo no hamaly azy fa niala sirahira. Saran-dalana bus aza indraindray manahira. Fa ny mpitarika ny delegasionina-tsika Dinga Olivier Mahafaly Praiminisitra. Fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina no thème. Mivorivory lavo nareo ka zay manantena. Ze ketrika tsy vitanareo ampianaro anay. Tsy omenareo sopapy zay ka aiza moa no ahay. Fandanio vola betsaka mintsy aloha ny fampianarana de mande ho azy eo ihany ny fampandrosoana ny farany. Allez mama, manao feu de camp zahay hariva afaka mihantatse e! Eny ary e, alefanay amin'ny vola. Yes! Ataontsika milay be ty Asiako crédit amin'ny MVola aloha datsiko maman. Waouh, super! Allô maman, merci fa mahafinaritra be aty. Ianao koa, misorata anarana ary mahazoa ireo tombony rehetra miaraka amin'ny MVola. MVola, tsotra, haingana, azo antoka. Réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Ny sehatra tsy miankina miroborobo be satria ireo miankina amin'ny fanjakana tsy mety mandeha ka zay miankina aminareo aloha tohano tsy enjera miara-miasa amin'izay tsika samy matoky valera eto amintsika mantsy de maro ny mpandraharaha ary mivondrona ao anatin'le hoe Fivmpama na fivondrona ny mpandraharaha malagasy ampandroso an'ny Gasikara mitanjona mazava ho azy. Raha adika tsotsotra ny Fivmpama de hoe fivondronan'ireo patron be dia be de ireo sefon'orinasa maro no mivondrona ao. Tsy haiko mety iray amin'ireo ny patron anao. Ka rehefa natao tamin'ny latsinainy teo ny tsangan-tanana satria moa ny Fivmpama de mila fitantanana de lany hitantana indray ny PDG an'i Guanomad. Eric Rajaonary mibizina ramanavy. Marina zany ko nga moa ny Guanomad tsy hoe zezika azo avy amin'ny taina ramanavy. Teny gasy ofisialy ka tsy asiana azafady fa fotsiny ialana tsiny sao tsy atelina salady. Ka eto Arandrima dia ny miafara amin'ny ady. Tohizako amin'ny resaka mpivady mpivady. Raha selibatera zao mitady dia mitady. Misy kosa efa nahita natao mariazy. Ka i ramose Briand Andrianirina dia nampiakatra ho vady an'i Realy Onitiana ny sabotsy lasa teo nitaterahana izany tany amin zareo tany Ambohimiandra tany. Ka dia mazava ho azy aloha fa kaly tsy kaly tafaray ny samy mihenjana ka normaly nasaina dolo tsika raha tonona ny tany dia nasiana solontena roa isam-pokontany eh aza mihanihany fa zay nasaina mantsy fa tsy voarangitra tamin'ny ora farany ny fantsy dia tsy tonga miala tsiny e misaotra tamin'ny fanasana ny fifankatiavana ho ela velona hatrany maharena tokantrano tokantrano sambatra anareo ny safidy fa Zanahary no nanambatra dia tohizako amin'ny resaka tokantrano ihany fa tokantranontsika eto amin'ny fanjakana sy ny tany azo atao hoe vaovao tsara tsara fa tara satria nanambara ny filohan'i Madagasikara hoe ireo tompon'andraikitra rehetra izay tsy compétent dia mila manaja tena mametraka démission tamin'le fandaharana ny filoha niteny an'izany fa tsy inona izany fa le hoe fotoam-bita ihany ka dia mahatsapa tena izay tsy mahavita azy rehetra any mba hanavotra firenena dia mametra fialana tsara ihany satria matoa misy raha tsy mandeha dia noho ireo mpitari-bato Vilam-bava be dia be ze mitondra mampanantena zavatra tena ngeza mpamadika palitao tsy mahalala faty seza fa tara satria efa ho tapitra ny mandat de zay vao hoe ndana dol samy mialà tsy mety nga mora roahana avy hatrany hoe ty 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 mandany volam-panjakana fa mialana fa tokony ihany koa hoe mba omena valisoa ze tonga mametra-pialana voaloha Azo loka tena ngeza ze folo mametra-pialana voalohany mahazo seza. Miaraka am Bolo eto am Clash Info Raha tsy te hiaina anao antanina am Toto Fa zaho hanombohako le resa politika Inoko mantsy ty fa tsy resaka aman'alika Nakana tsy mandefa noho ny Andriamatoa Filoha Tsisy zany fa Ravalo le filoha taloha Maiky hizara t-shirt ho an'ireo vahoaka Mino mantsy aho fa ny paosiny any mety higoka Izy lazany hoe tsy maintsy lany premier tour Na be aza ny ady fa mampihorohoro Tiako Madagasikara zay le tariketran'ny vahoakan'i Toliara zao efa napetrapetrany Courage midineny mijery an'i Tata miteny Misy manantena fa ho filoham-pirenena Sosialy voasambotra le olona nitondra fiarabe Tsy taiza fa tany amin'ny faritra Ankazobe Namono olona maro tamin'ny lalan'iny Fianakaviana tezitra nametra-pitoriana Sport, tsara ka tsy sahalan'ny mpanao baolina kitra Tao Mahamasina nifandona ny ekipa Retour mbola tsy vita ny Angola nifankahita I Deze tompondaka ny tranony eto Afrika Raha te hanampy anay e e Raha te hiantso anay e e Anontany ora aminay e e Hi-connecte aminay e e. Misaotra tompoko oh oh Misaotra anao nanaraka ty vavao Vavao an-tsary, vavao an-kira, vavao an-tsira tsy mitania Misaotra tompoko oh oh eh ah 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 mm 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 Yeah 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 Misaotra tompoko.